Efa 80 taona mahery izao i Bebe Maria, i Bebe Maria izay hitondra fanentanana ho an'ireo malala-tanana mba hijery akaiky an'ireo olona izay voan'ity aretina Alzheimer ity. Tsy vitsy tokoa mantsy izy ireo no iharan'izany ary misedra olana manana fahasarotana eo am-piatrehana izany. Miezaka izahay fa na dia efa antitra ohatran'izao aza izay an, efa masoandro mody araka ny fitombanana ihany dia mbola miezaka izay an. Hanentana sy hiantso anareo aho mba hanampy anay, tsika mpiarak'olombelona, tsika mpiara-belona, olombelona, io maran'ny Alzheimer io ange tsy tsy hoe fananiana voa na hidifirana fa tonga ho azy, tsy ampoizina akory, ka dia mangataka ny fahalalana tanana izay aho hanampy anay, hum, fa izay mihevitra hanao ivo-toerana eny amin'ny tany namen'ny fanjakana anay, any Ankady Efajoro akaikin'ny Astro. Dia zay no antsoinay anareo an, mba ampio izay ahavitainay an'io trano io handraisanay an'ireo mararin'ny Alzheimer. Namantsika izy ireo, olombelona ohatrantsika, ary mampalahelo fa na dia ny zanany aza tsy fantan'ny rainy, na dia ny vadiny taloha aza tsy fantan'ny ramose. Ka mampalahelo fa izay no, izay eo izao an, dia mampifalifaly an'izy ireo ny asanay, ao miaraka ao amin'ny atelier-nay, miresaka amin'izy ireo. Dia manao, miaraka manao dôme, jeu de loto zay, azo dia mivavaka zay, tsy azo atao hoe mety aloha le ataony e, fa madika dôly aloha le dôme sy nefa mody tsy hita e, le loto le apetapetaky ny fotsiny any le numéro tenenina fa tsy maninona an, Ampianarina mandry. fa rehefa mifaly izy mahita anay de miara mihinana izy, mihinana tokoa izy, zay zany no tiako lazaina fa. Efa lava fa ao sika samy miala. Andia kely tsika e!